Topoklasy topoko vavy manatry ny arabandray amin'ny takarivan'ny sabotsy faharoapolo ny volana aogositra ity manasanao mpanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany isan'ny hoentina amintsika amin'ny takariva ity ny olana sedrain'ireo mpanao asa tanana malagasy na ihany koa zany ireny mpanao ara malagasy ireny kanefa dia mahaliana ny vahiny ny mijery sy mitsidika ary ihany koa no manjifa ireny ara malagasy ireny hoentina amintsika amin'ny takariva ity ihany koa ilay etsika izay natao indrindra hanazara-tena eo anivon'ny tafika eo ny fiaonana teo amin'ny ministra tompon'andraikitra Andriamatoa Benik Xavier sy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny SADC mamita iraka eto amintsika Andriamatoa Joakim Sisano nazahoana akim-baovao ihany koa izay ka dia asaina mpanajana ianao araka ny fanambara teo anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany vaovao mampalahelo no entsika misantatra ny fampahalalam-baovao amin'ny takariva ity nodimandry tao amin'ny tanànan'ny mahajanga ny atoandro teo ny ministra ny angofo sy ny akoranafo malagasy Andriamatoa Rodolphe Ramanatsoa raha ny vaovao azo dia andrasana eo anivon'ny centre de formation professionnelle de la Jirama ao mahavoky avaratra ny vata mangatsiaka n'ity ministra ity ary hoentina miakatra eto andrenivohitra ho amin'ny rapitso amin'ny 10 ramaraina mialohan'ny hitondrana izany vata mangatsiaka izany fianaratsoa raha ny vaovao azo dia tsy izay tena misy loatra ny mazava makasika ny tena nahafaty ity ministra ity ao no milaza fa fanapozinana ra-tsakafo na irony antsoina hoe intoxication alimentaire irony no nahazo ny ministra nisy kosa nefa no milaza fa fahatapahana lalandra no antony izao fahafatesana izao raha tsika miandalana eo ihany moa ny fandaram-potoana sy ny tsara ho fantatra makasika izay vody amandro ny ministra ny angofo sy ny akoranafo izay fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray isan'ny mampiavaka antsika Malagasy ny fiangaliana ny asa tanana maro ireo vahiny no liana ary manjifa avy hatrany ihany koa ny asa tanana vita malagasy na ohatrinona ny vidiny izany toy ny sehatra rehetra nefa manana ny olana sedrainy ny tontolon'ny asa tanana eto Madagasikara. Olana lehibe izay sedrain'ireo mpanao asa tanana malagasy ny akora izay ampiasainy na ny hoditra, ny sikotra, ny rofia, ny vato sy ny samihafa ihany koa noho ny fanodranana an'ireo akora ireo raha ny fanamariana izay noety ny filoha-lefitry ny fikambanana fampitama andravoahangy na ny fikambanana ny mpivarotra manao asa tanana. Tena tadiavin'ny mpanao asa tanana zany tsy tokony misy hoe matière première brute ivoaka amin'ny karazany rehetrarehetra tokony eva zavatra efa taheza vita no ondrana dia eo fomba famoahana an'ilay asa vita malagasy koa zany amin'ny asa tanana tokony ao liberen'ny fanjakana alalahana famoahana ny asa tanana eto amintsika dia eo amin'ny resaka hoe lalam-barotra somary sahirakirana ihany ny mpanao asa tanana satria na ny amoaka ary manahirana raha tsisy koa ny torista tonga eto amintsika dia tsy mandeha ny asa tanana. Hita fa liana tokoa ireo teratany vahiny amin'izany asa tanana vita malagasy izany. En France, on ne trouve pas ce genre de produits par rapport à la finition, au temps passé, par rapport à ce qu'il faut exactement. C'est ça qui nous intéresse. Ouais. Entre autres. Entre autres, mais il y a tous les autres produits déco. Il y a beaucoup de choses découvrir. Il y a les épices, il y a ylang-ylang, enfin voilà, tout nous a intéressé. Raha iverenana ny olana eo amin'ny akora fototra dia voalaza fa tsy afaka manao stockage na tahiry betsaka ny mpanao asa tanana malagasy noho ny antony arabola.